alohan'ny anaratsika ireo vaovaon'ny tsifandriam-pahalemana dia nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany maraina teny amin'ny CCI Ivato ny atrika asam-panjakana momba ny fanaraha-maso ny fampiarana ny volam-panjakana ny fampiasana ny volam-panjakana ny filoham-pirenena no nanokatra izany ary apetraka ho tanjona ny fangaraharana ao anatin'ny fitantanana izay volam-panjakana izay Marco Antoine Sirako Tarson atrika sahentina anatsarana ny fomba fanaraha-maso ny fampiasana ny volam-panjakana izay no tanterana mandritra ny roa andro maninitra ao amin'ny CCI Vato nanomboka androany maraina. Ny anatsarana ny fomba fanaraha-maso sy ampisy ny fangaraharana amin'izany fampiasana ny volam-panjakana izany amin'ny fanarahana ny lalàna no anisan'ny tanjona amin'ity atrika sahentina iny. Ny zava-dehibe aloha dia ny ametrahana eo amin'ny toerany sy mazava-dehibe azy ny fanaraha-maso sy ny fitsiriana ny fitantanana volam-panjakana. Io ny ilana an'le tenenikeo mankarary satria zavatra misy ange fa tsy avoaka moa izy ireny ary tsy dia mivoaka loatra izy ireny a, fa misy ny zavatra hita tsy mety a, misy ny fanazaziana tena betsaka mihitsy ny mpiasam-panjakana zay migiantra noho ny fampiasam-bola mpanjakana amin'ny tsy fanarahan-dalàna amin'ny tsy hitsiny betsaka izy ireny, misy sazy amin'izy ireny fa tsy hoe mandehandeha foana ireny zavatra ireny a, fa zay indrindra moa zany no jerena amin'ilay izy hoe misy ny fampiarana ny sazy fampiarana ny lalàna, fa misy ihany koa ny hevitra zay anatsarana ny fomba hitantanana ny volam-panjakana. Ao anatin'izany zay voalaza teo moa zany a le hoe tsy maintsy mifanaraka amin'ny politika mpanjakana eo amin'ny fampandrosoana le izy a, ary tokony hitondra amin'izany zavatra zany le izy. Tsy vitany hoe famaizana fotsiny le izy a, satria efa vita zany lay zavatra tsy mety vao misy ny famaizana, fa melohany atokavana amin'izay zavatra tsy mety zay dia misy le fitsiriana melohany anaovana an'la fandaniana ao anatin'la fandaniana ary aoriana an'la fandamiana ny tokony hipetraka foana zany a, ataoko hoe mandava-taona izay fitsiriana sy ny fitantanana ny volam-panjakana zay. Anisan'ny tomponantoko amin'ity atrika sy ihany koa ny inspection générale de l'état na ny sampana miandraikitra ny fanaraha-maso ny fanjakana. Ho an'ity sampana ity dia mifametrahana ny fahazarana ny fombafomba entina manara-maso ireo fandanim-bolam-panjakana ny tanjony. Miangavy any amin'ny resaka culture na contrôle mihitsy izy. Culture na contrôle eto amintsika zany a, ohatra ny somary sy mipetraka tokony hisaraka izay miangany amin'ny tena culture na contrôle mihitsy sika dia ny hitanareo no fa ny contrôle zany a zavatra ataontsika hoe professionnel na mifanavanatra de izay mahaprofessionnel zany a misy fombafomba sy maintsy atao rehefa manaonana izy a, de ireny fombafomba rena no atsaraina ray ny analana ny hevitry ny maro mba ienona ahafahana mandrafitra namasa mirindra ahafahana manatsara. Samina mety toky rosa amin'izay fanatsarana ny fomba fanaraha-maso ny fitantanam-bolam-panjakana izay ireo sambatra ravoankazoka eo anivon'ny firenena na avy eo amin'ny ministeran'ny fitsarana na avy eo amin'ny ministeran'ny vola sy ny tetibola. Anisan'ny angadina nanana sy finahitana ity atrika azy ity ny banky iraisam-pirenena sy ny PGDI izay misahana ny fampiroborokoana ny fanjakana tsara tantana.